mety tsy fahatotombanana mba hijerijerena akaikikaiky bebe kokoa ny fandehan'izay zavatra izay. Ny zavatra hoentintsika amin'izao atoandro izao dia tena hivalapatra ianareo amin'ny antso amin'ny finday ary any amin'ny farany tsika vao hoe hijery ny hevitra manomboka eto izany an, dia andeha afaka miresaka fanoherana tsika fa tsy hametraka intsony ny toeran'ny mpanohatra ao anatin'ny fanoherana tsy manaraka an'izay fanoherana izay. Asa raha azontsika ilay tiako tenenina satria tena miteny foana tsika izany an'io resaka fanoherana io ka efa tsapa izany amin'izao fotoana fa fanoherana mandeha any amin'ny zavatra tsy tokony ahitana an'izay vetin-kevitry ny fanoherana izay ny zavatra misy eto amintsika. Donc zany manomboka eto izany dia za tsy miteny hoe aza miteny mpanohatra, afaka miteny mpanohatra tsika fa za mihitsy no miteny hoe aleo tsy dia asiantsika lanjany intsony satria nahoana? Tsy tafapetraka amin'ny tokony toerana misy azy dia fanoherana. Zay. Faharoa manarakaraka an'izay an, vetin-kevitra ngeza be mba angatahana amintsika dia araka ny vaovao misongadina teo an, dia ny resaka hoe ny filoham-pirenena malagasy no hisahana ny andraikitra goavana, izany hoe filoham-pirenena Andry Rajoelina, filohan'i Madagasikara, malagasy, no ho filohan'izay Sadec izay. Ndao izany ny zavatra angatahana amintsika ao anatin'ny antso dia mba hifantoka indray tsika. Za tena miteny a, ny olom-pirenena mbola mahafantatra zavatra betsaka. Dia eto tsika hampihatra mihitsy an'ilay hoe ampio aho hanampiako anareo. Izany hoe fifantohana foana izany e, fanaraha-maso akaiky ny toe-draharaham-pirenena na ny politika io, sosialy, toekarena, no andeha ho entintsika. Tsy handany fotoana lava be, tsy hanarinary fotoana hoe zavatra tsy tsy mitondra soa na hijery zavatra tsy hahatsara sy hahatsara hoe inona ny zavatra tena tokony izany hifantohana indray amin'ny fiainam-pirenena mba hampandroso ny vahoaka malagasy sy hampandroso ny firenentsika. Dia apetrakitsika le lanjan'le hoe ampio aho hanampiako anareo amin'ity anio ity satria nahoana? Rehareha sy voninahitritsika Malagasy ary tena goavana be izany hoe ny filoham-pirenentsika no filohan'ny Sadec. Tsy ho ela izay fotoan-dehibe izay. Efa eo an-dalam-piomanana daholo ny rehetra même na itsika any ary. Samy manontanintany tena any anatintsika any hoe ahoana moa izany Sadec izany? Inona moa izany no tena sahaniny? Sahala amin'izao ka dia avelako aloha tsika hiteny fa za mino sy manantena fa betsaka ny mahafantatra mombamomba an'izany resaka Sadec izany isika olom-pirenena. Ary ny olom-pirenena tsy habadoana. Taloha izy no voabado tamin'ny resaka ara-politika mandeha any amintsika fa ankehitriny ny vahoaka malagasy izao no mitsara ny mpanao politika. Donc izany ny zavatra hoe tiana asongadina ao anatin'izay toe-javatra rehetra izay dia hoe ny fahafahantsika miteny, manoro ny lalana, mampafantatra ny namana ary mampahalala bebe kokoa ny mety ho tombontsoa ngezabe ananana ao anatin'izay hoe Sadec izay. Raha ny fomba fitantanan'ny filoham-pirenena, Andriamatoa Andry Rajoelina dia efa haintsika tsianjery ary efa fantatritsika le fomba fiasany sy le vitesse ananany. Donc za manana andraikitra goavana amin'izany na ny governemanta, ny solombavambahoaka, ny senateur, ny olom-boatendry maro samihafa miandraikitra ny asa rehetra any ao anatin'ny fiomanana an'izany. Tsy azo lavina izany, ry mpihaino hajaina. Mila fanitsiana ny zavatra tsy mety. Ary ny zavatra tsy mety, ny zavatra mety kosa dia mila ifanampiana mba ho tsaratsara bebe kokoa. Izay ilay hoe ampio aho hanampiako anareo. Hiteny ianareo rehefa avy eo, eto am-panajana. Averiko ihany, za tsy miteny hoe tsy ilaina miresaka mpanohatra, fa hozy izy za hoe raha vao resaka mpanohatra ka mandeha any amin'ilay lalana tsy izy intsony, aza asiana lanjany intsony aloha. Ny zavatra mety misy anie dia izao hoe, mety tsika ireo ihany maneho hevitra ireo ihany koa dia misy hevitra azo atao hoe manana hevitry ny fanoherana tsika. Satria nahoana? Tafapetraka, ny fanoherana ilaina anie dia fanitsiana e, sy tolo-kevitra e. Dia mampahafantatra ny zavatra misy a, dia mitady ny correction. Dia mijery ny zavatra olana misy a, dia miara-mitady ny vahaolana. Dia afaka mametraka proposition. Fa tsy mitanisa vie privée, na fitadiavan-tseza, na problème fanaratsiana, na sa, tsy izany io fanoherana tadiavina amintsika. Dia izay ilay hoe asongadintsika manomboka androany ao anatin'ny fanehoan-kevitra izay hoentintsika ao anatin'izao fandaharana Okazavy izao, amin'ny antso amin'ny finday izany, ny ventin-kevitra ngezabe ireketan'izay sy ipetrahan'izay teny matanjaka izay, satria ao anatin'ny fiomanana tanteraka an'izay zaikaben'ny Sadec izay, izay ny filoham-pirenentsika hoa averiko foana no filohan'izany Sadec izany. Tena reharehantsika izany ary tokony ho kevokevoka mihitsy tsika, tokony ho falifaly tsika satria lalana sy vavahady ngeza be misokatra ifandrombahana mitady ny lalan'ny fampandrosoana amin'i Madagasikara izany. Donc zany tanteraka ny tenin'le filoham-pirenena manomboka eo fa na lasa filohan'ny Sadec izy dia mbola tsy miala aminy foana le hoe ampio aho hanampiako anareo, hanamafy an'izay tsika ao anatin'ny fanehoan-kevitra izay hoentintsika. Farany ho an'ny mpitandro ny filaminana rehefa toe-javatra ohatran'io moa dia manana andraikitra mafy izy ireo. Ianao koa manaratsy mpitandro filaminana. Za koa nefa tsy miteny hoe tsara daholo ireo mpitandro ny filaminana ireo. Fa ny tokantranon'ny mpitandro filaminana anazy izay. Fa ny zavatra tontolo tokony ho hitantsika koa dia manampy azy tsika ao anatin'izay fitandroana ny filaminana izay. Tsika tsy hijery ny lafy ratsiny. Lafy ratsy ange misy foana e! An! Fa azo ialana izany. Tsy izany ny andeha ataontsika resabe. Fa ny zavatra misy dia izao, manana ny tokantranony ny mpitandro ny filaminana any amin'izay misy azy, amin'ny andraikitra izay ifampizarany sy ikarazany dia isaorana izy ireo, tohanana ao anatin'izay, ampiana izy ireo, satria miantraika amin'ny zava-drehetra ny hoe ampio aho hanampiako anareo. Ka dia eo ihany koa tsika vahoaka malagasy mba antenain'izy ireo ao anatin'izay fiaraha-miasa izay mety mba tandrify antsika, izy ireo ihany koa manana ny fiaraha-miasa izay tandrify azy ireo ao anatin'izay satria nahoana efa teny filamatra ho azy ireo moa ny hoe ho an'ny tanindrazana iray izay, faharoa miaro ny vahoaka sy ny fananany ary mila mandry eo anivon'ny fandriampahalemana hatrany hatrany i Madagasikara. Henjana koa ny asan'izy ireo izao satria hiatrika an'io fotoan-dehibe io an. Ny zavatra misy izao dia izao koa efa mba mi-s'attendre koa tsika e, ataovy ohatran'ny hoe inona moa izany no ilazana azy Mamisoa? Izay vao miteny an'izay hoe ataovy ohatran'ny hoe rivotra mandalo mitsoka tsy fantatra fotsiny, tsy haiko ny ilazana azy e, an. Ny resaka hoe tsao mety handeha sy ny resabe sy ny fanaratsiana any aza aza asiana lanjany intsony zany, tsy any intsony ny problème, tsy any, fa ty zavatra ho atrehantsika ity indray zany zao no tena, io no tena goavana be izay tokony hoe hahavoavory antsika tsara ao anatin'ny saintsika ao amin'ny fanehoan-kevitra mendrika sy ny lalana tokony hoe hifanampiana, hifanohanana mba handrosoan'i Madagasikara hanampiana an'ilay filoham-pirenena, hanampiana ny mpiara-miasa aminy rehetrarehetra eo anivon'izay sehatra maro samihafa izay. Haka faingo ary dia laharana omena antsika ny laharana avy hatrany dia manomboka tsika avy hatrany an'izay resaka fanehoan-kevitra amin'ny antso amin'ny finday izay ry mpihaino hajaina. Ireo izany laharana telo ireo an! Be dia be nareo miteny hoe izay tsy tafiditra mihitsy fa dia izao e! Telo eo dia ao, manomboka ny hazakazaka ary a! Miarahaba anao tompoko ô! Eny ary tompoko ô! Misaotra anareo manome fitenenana namana any Cravate. Tena voalazanao tsara namana Patrick ny fandehan'ny SADC. Io moa efa Ataovy moramora le zavatra. radio, ataovy moramora le radio anao. Io hoa zavatra tsy azo atao n'inona rehefa sahaza an'le olona le toerana. Be dia be anie zany filoham-pirenena ao en Afrika io zany e. Azon'ireo atao tsy nampanao an'io fa nefa noho ny fahaizany nananany sy nasehon'ny filoha fahendrena sy fahaizana teo anivon'ny fikambanana SADC dia voafidy izy hitarika an'io manomboka izao. Inona rangahy tsy mahafaly an'izany? Mbola mahita tenenina ihany reto zalahy mpanohitra reto. Ah! Tena mahagaga mihitsy ra ka. Tena falainana le zavatra fa tsy resaka fanoherana tsony. Za moa zay mahatonga anakahy le miteny hoe za hoa ra reto olona mpanohitra reto efa tsy hay tsony ze tenenandreo reo zany efa fa tsy fanoherana fa zavatra efa tena falainana kitsorano zao fotsiny. Ka tsika tsy de miditra amizay ve ny siramamy fa tsotra. Ho tanteraka io ary reharehantsika Malagasy rehetra ny fanatontosana ny fivoriambe ataon'ny Sadc eto andeha any amin'ny lalan'ny fampandrosoana. Zay eto isan'andro miantsoantso manao izao hoe na iza manome vola na ny Sadc na ny Banque mondiale ny FMI na ny Brics toy azimita Madagasikara mivelatra amin'ny rehetra. Azo niarahana miasa daholo ny rehetra rehetra. Na iza izy na iza izy, tsika tsy voasakana izany noho ny statut misy antsika amin'izany resaka tous azimuts izany. Tsy hitako ny olana anomezantsiny amin'izany. Fa atambaro aho le hery. Aza tsatsoana ianao gasy ve na tsatso gasy. Misy miteny hoe vazaha. Olona tsy manara-vao tsy vazaha. Za io taratasy io tsy nany vazaha. Jereo anie ao France antsika miteny zao. Io tsy fantatra rehefa maintimainty ianao rehefa tsy mitovy amin'ny Europeana, dodony amin'ny kobay amin'ny karavasy. Zay vao mivoaka ny taratasy maha vazaha anao. Jusqu'à ty alalanao. Izany io fa zay manao an'izany fa zay zavatra erana miasa zay dikan'ireny taratasy ireny. Izay isan'andro aho tsy mitsahatra miteny an'io fa zay io olona io fa taratasy ny vazaha rangaha fa tsy isan'izany hoe olona gasy be eto an'io zany. Papany, reniny, gasy daholo. Ny anarany tsy misy teny frantsay, zany ve azo atao? Fa tohizo Andriamatoa Filoha, ataovy tokoa izay tafavoaka an'ity firenentsika ity satria efa makany izao lalana izao fa efa hita soritra tsara le zavatra, efa lehibe a! Le sori-dalana makany amin'ny fampandrosoana, ka inona ny maharatsy an'izany fa avelao izay hihemotra hihemotra any fa itsika dia miroso miroso ihany any amin'ny tsara. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Andrasantsika ny antso manaraka an. Eny tompoko. Miarahaba anao tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Manuel Etely tompoko, Monsieur Patrick, Monsieur ma Patrick, dia s'adresseko amin'ny ramatoa tale ny malagasy ramatoa minisitry ny serasera fa io fa misy manindrona ny RNM azy tena mpankorontana tanteraka mihitsy 99.00 taloha izy amin'ny 7 fiara izy miditra maraina dia zao izy amin'ny 6 dia efa miditra amin'ny hariva dia efa maramparainy andro izy zao tena mikorotana mihitsy e, ary efa tafiditra izy dia tsy miteny intsony ny RNM fa zara miteny tonga be ny hoe eritrereto hoe ao amin'le fandaharana amin'ny maraina amin'ny 7 sasany iny olona roa miteny amin'ny radio dia efa manindry azy koa misy olona roa dia eritrereto hoe efatra miteny anatina poste iray dia za moa efa nisy fotoana hoe ngao anareo tompoko tsy miheno poste d'écoute za ato aza hozy izy miheno écouteur daholo nefa dia tsy heno mihitsy dia tadidinao fa misy Patrick efa tarana taminao dia toy ianao dia nandraindraiky miteny tamin'ny technicien hoe mba jereo kely hoe tsy nisy izy fa androany indray izy efa saika tafiditra tamin'ny 30 30 io 99.8 dia TN radio 98 99.8 averiko tsara ramatoa tale fa dia vao mitaraina zay fa RNM mahafinaritra anay viva mahafinaritra anay a lasa tady sabotiboty misy tady Kasparany averiko tompoko 99.0 99 08 izy rehefa gaga hoe ngamba tsy RNM mampiasa le 99 ramatoa tale fa dia izy mampiasa zao izy mihitsy zao sady izy matanjaka mahatanjaka be mihitsy satria raha vao tafiditra izy dia maty ampandeha mangina tsy miteny intsony fa dia. Zany tantara rehefa sabotsy any zany fa tantara eto izy mba koa mihira hira nefa mba io moa zavatra mba hita any madinika ny ako amin'ny radio rehefa sabotsy izy mba koa manomboka 8:08 io ka de inay tompoko fitarainana fa tsy fanerena fa manantena valy mafafafafa zay raha fa tsy tany RRM sy raha matoa misy serasera zay averiko ndray mandeha toko tsy maninona mihitsy e. 99.0 98 99.8 zay tompoko. De maniry fiaraha-miasa tompoko de raha ohatra moka mbola tsy tafaverina aminareo mana de tsy maintsy hiantso foana zay isan'andro isan'andro. Misaotra indrindra raha matoa tameny RRM, misaotra raha matoa misy serasera, misaotra tompoko, misaotra fa misy Patrick raha piditra anaty tonga de efa saika tafiditra reny izy, misy Patrick teo tamin'ny atoandro teo e, efa tafiditra, efa natety angamba 2 minutes angamba vo fandrika izy. Asa raha ianao zay teniko zay, misy Patrick efa tasaika tafiditra izy va tamin'ny atoandro teo, kely fotsiny tsy raha tafidira teo izy va tsy mbola fantatra. Rehefa tafiditra de maneny ohatran'ireny telefona akaiky ny radio reny, ny radio rehefa hita izy zay. Ya, isaorana betsaka ianao de makasitraka. 99.0, fantatray ny tompon'izany. 99.8, fantatray koa ny tompon'izany. De mba hiangaviana zany tsy fanitsaka zavatra ohatran'izay e, fa aloha mba samy mba fanome haja sy voninahitra satria samy mitaiza mpihaino daholo tsika rehetrarehetra. De anaovana antso avo zany ny any amin'ny ministeran'ny serasera, ny any amin'ny OMERT rehetra any mba hijery an'izay fa de mba mijaly koa le mpihaino ny onjam-peo Viva e, mba samy mba be mpihaino daholo fa aloha de mba tsy mifanitsakitsaka ohatr'izay raha sanatria zay ny zavatra misy zay, fa aloha mba samy mba mihaino ifampitezana anie izy ity fa tsy resaka hoe sanatria anaovana défi na sahala am'izany e. Oka zavy ty resaka ty eny tompoko, mandroso rehefa misy ny antso manaraka. Miaraba tompoko. Alo. Miarahaba namana, miarahaba ny mpiatsehitra rehetra, ny teknisiana, mpihain'ny radio Viva. Ny a namana mamy Patrick dia kisarisary kely no ho resahako amin'ity fifanenjehana ara-politika ity. Ataoko ngambany fa samy mahalala isika fa tamin'ny andron'ny amiraly zany PIB zany ny stabilité farany teto amin'ity nositsika ity, fa taorian'ny fitondrana manaraka an'izay a dia tsisy tsony zany. Dia tonga nga Ravalomanana nitondra fanjakana, dia izy moa izy le isan'le nanao an'le lavaka e, dia ny vary izay foto-tsakafon'ny Malagasy dia nakisany aloha, fa ny momba ny ronono izay amin'ny orinasany no tena nataony nahazo laka. Nanaraka izany dia ny fanotofana an'le tanin'ny Malagasy, ny fangalarana ny tanin'ny Malagasy. Nanao lavaka izy dia nalainy le lavaka dia nanatotorany ny tanin'ny Malagasy ihany. Ny manarakaraka izany, mbola izy ihany le rain'ny délestage, izy ihany le mbola nandavaka an'ity firenentsika ity. Dia nitohy indray ny mpitondra manaraka dia nanao lavaka ihany le mpitondra io a, tonga ho azy teo tsy manana fototra programme anazy, dia mbola nanao lavaka ihany izy. Tsy ampy an'izay lavaka nataony fa mbola nasiany kizo ihany, dia reny le kizo nentiny teto amin'ny firenena teto reny rehefa tsy nanao nininona izy, lozany mitsangatsangana fotsiny nataony. Dia avy eo izy noho ny rehefa tena lasa ny lasa tany ivelany tany izy, dia nony avy teo indray izy a nihaona tany izy sy le filoha anankiray, tonga i Andriamatoa Rajoelina nitondra firenena, nahita an'le lavaka sy kizo teto Madagasikara, dia vonona izy zany hanarina an'ity firenena ity. Raha ny tena izy zany dia ny filoha Rajoelina zany ny tena tia tanindrazana, dia raina ny fitiavan-tanindrazana izay ananany satria. Mana, izy no hanototra an'le lavaka sy le kizo. Dia inona indray no nataon'iretsy? Tonga indray ny olona dia nasiany, ny filoha Rajoelina izany efa vonona hanao, hanototra an'le lavaka. Dia ny iretsy, ny namany indray no natoso indray teo amin'le, avy izany ny tomobile be an'ny filoha Rajoelina hitaona tany. Hampitorana an'le lavaka. De nasian-dry zareo inona indray? Hodin'akondro indray. Amin'ireny le filoha le teo aloha miteniteny foana, amin'ireny le tao amin'ny jirama zao mbola nisy olony, ny gasoil very, reny rehetra ireny. Mbola hoditr'akondro ireny. De mbola nisy filoha, nisy minisitra zay tamin'ny fitondrana teo aloha izay nanisy hoditr'akondro ihany koa. Izy ary efa teo, le lalana nataony ara tsy nataony tsara fa nalady potika amin'ny noho ny fitiavan-tenany. Dia izy indray ankehitriny, izy indray no milaza fa tsy mahay, tsy mahay hono ny fitondrana. Dia eo izany ny ahy no mba tiako ho tenenina ny namana Mamy Patrick hoe tena deraina ny filoham-pirenena amin'ny fahendrena nananany. Nanototra an'le lavaka sy le kizo fa le mpanembatsembana no betsaka de tsy voatodika mihitsy le lavaka ka eto aho zany de te te hiteny amin'ny filoham-pirenena hoe tena deraina ianao amin'ny herim-po nanananao nefa ny zavatra noteneninao fotsiny tokony tohizana le hoe ampio aho nampiako anareo a tokony tohizana hoe hanetsina an'le lavaka sy le kizo nataon'ireo mpitondra teo aloha. Dia izay izany ny ahy no mba tiako ho tenenina hoe fanenjehana foana ny antsika eto fa tsy mba miara-mientana hanavotra an'le Madagasikara. Tokony hisaina izany ireo le olona le mpanapotika firenena ireo. Tokony hisaina ireo satria lavaka sy kizo anie e! Deraina ary izy manentsina an'ireo lavaka ireo. Dia nareo indray izy manao an'le izy indray amin'ny fandavan-tenany a! Nareo indray no manakorotana sy manapotika. Misaotra indrindra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka raisintsika avy hatrany ny antso manaraka. Miarahaba tompoko. Miarahaba tompoko, miarahaba ny mpanaraka ny Okazia Viva. Eny tompoko. Ny fanapahan-kevitra mihitsy no Patrick momba ny mpanao politika eto Malagasy io ohatran'ny mampalahelo ahy satria izao manko izy no mitarika manaratsy ny tenany. Ny olona anie ka mitsara sy mandinika e! Mieritreritra aho izao ohatra, Andriamatoa Siteny tao anatin'ny fitondrana. Tao anatin'ny maha député azy io no nahalany azy ry Andry Rajoelina, Président Andry Rajoelina. Torak'izany ny ady. Dia izao nefa manao vava tsy tafahoatra dia mampalahelo an'ahy. Ingahy Ravalomanana koa tiako hahatongavana dia izao, mba ray aman-dreny ohatran'ireny izy a! Dia tsara velatsihy. Na mandat voalohany ny an'i Président Andry Rajoelina noraisiny tsara ny tanana tao amin'ny HCC. Tena mifampiarahaba tsara hoe arahabaina fa lasanao ny fitondrana. Dia maninona raha ako izy aza ny eritreritra mba hampitohy an'ilay orinasany sy hampilamina ny retraretra dia mitambatambazina aza ry Président Andry Rajoelina hoe sao dia mba afaka hiara-hiasa mampandroso an'ity firenena ity amin'ny alalan'ilay orinasa zany. Mino aho fa mety hihetsika ihany ny azy ary izao nefa dadadadaina fa tsy misy asa ny tanora e, ny orinasa tsy mety e, dia ohatran'ny mampalahelo ahy le mpanao politika tsika mivadibadika eto mivadibadika eroa fa maninona dia jadomina ohatran'ny farany dia tany mba tsy hisy handrobaka ny satroboninahitra ao ny ny ao amin'ny tenin'Andriamanitra izay ka dia fa zay ny ahy mba eritreritra hoe raha ohatr'izany foana Dia anjarantsika vahoaka no mandinika hoe iza ny olona mahavita fa misy ny mpanao politika tompoko dia mikintona verina, verina kitomy isika latsaka any anaty lavaka nefa efa mba mandeha ny fampandrosoana dia ohatr'izay ilay izy fa dia misaotra betsaka tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Raisintsika avy hatrany ny antso manaraka. Miarahaba anao tompoko. Ee miarahaba tompoko ô, miarahaba an'i Semam Patrick dia miarahaba ny teknisiana dia miarahaba antsika rehetra ze manaraka ny fandaharantsika. Misaotra an'Andriamanitra indray tsika tafahaona amin'ny alalan'ny feo. Ny anah zany zavatra anakiroa ny tiako hiadiana hevitra eto, voalohany indrindra aloha arahabaina ny filoham-pirenena aloha nahazo an'io amboara moa izany e, amboara maneran-tany satria maro ny firenena afrikana no nifaninana tamin'io dia izy no. ny sitrak'Andriamanitra teto amintsika hoe ny filoham-pirenena malagasy no nahazo an'io. Tsisy kisendrasendra. Tsisy kisendrasendra ny fiainana fa latsan'Andriamanitra zay satria reny ny rerehavin'ny dadan'ny sasany reny ka kanjo ka tafalatsaka taty amintsika le fitahiana n'Andriamanitra de haingana izy dia vita ny asa andraikitra ze nampanaovina anazy ary ze nalany am-sorana koa ze nifidy anazy tamin'ny vato 65%. Fahasoavana lehibe ho antsika mianakavy izany fa tsy ho an'azy irery satria izy ny ray aman-drenintsika voalohany, mpitarika antsika ka nazahoantsika an'izany ka izany no reharehantsika rehetra sy ny vahoaka malagasy anie izany fa izy ny lohany mitarika antsika, izy ny ny sangany hampisondrotra an'ity Madagasikara ity ka hampatanjaka an'ity Madagasikara ity ka hisondrotra Hisontona an'ity Madagasikara ity mba ho hitan'izao tontolo izao hoe io Madagasikara amin'ny alalan'ny Prezida Andry Rajoelina isaorana anazy izany fandavan-tenany izany. Haingana izy amen'Andriamanitra hery sy tanjaka hanatontosany izany andraikitra izany ka hahatafita an'ity firenena ity ka mivavaka ho azy tsika. Izay izao dia efa zavatra tsara izany izay eto amin'ny firenena aloha hoe filoham-pirenena ny Malagasy mitantana ny Sadec aty amin'ny faritra Afrika dia izany mila fanohanana azy, mila fanampiana azy na ara-tsaina na ara-batana na fiteny ary dia tokony mila manampy azy tsika ary mila mivavaka azy tsika satria io ny lalana tokana Hanasandratana an'ity firenena ity, hampatanjaka an'ity firenena ity. Izany zavatra izany akory tsy hoe azoazo fahatany ka resaresana fahatany ka raha voavidy vola fahatany izany fa noho ny fitiavan'Andriamanitra an'ity firenena ity fa hoe mbola fotoanany izao hanavotana an'ity firenena ity dia ahoana moa tsika tsy hanaiky an'izany lahatra sy planina namen'Andriamanitra ho antsika izany ka izay ny ataoko antsika vahoaka malagasy hoe miaraha Miaraha mitambatra, miaraha mifankatia, miaraha aza aza mifamingampingana raha tena vonona hampandroso an'ilay firenena ny tanjontsika mianakavy hoe aa mba reharehantsika Madagasikara zany. Zany Madagasikara zany ange raha ny tena tokony izy raha ny harena namen'Andriamanitra eto amintsika tsy ohatran'izao ny ny toerana misy an'i Madagasikara efa tonga ny lasa lavitra fa noho ny inona? Noho ny tsika misy mpanosavy malemy ny ato anatiny any ny ripaka fa tsy mahay mifanampy, tsy mahay mifanasoa, tsy mahay mifanatsara fa zany no mahavoa antsika fa maninona raha mirehareha amin'ny zavatra tsara na mifanampy amin'ny zavatra tsara fa tsy mirehareha amina zavatra ratsy. Raha ratsy manko ny eto amintsika dia tonga dia vetivety dia miely manerana an'i Madagasikara fa raha zavatra tsara ohatr'izany kosa dia tsy ho hita dia tsy reharehavana izany fa izany izao no tokony reharehavana hoe filoham-pirenenanay dia lasa filohan'ny Sadec izany izao no tokony reharehavana fa raha ny ratsy izao izany dia iny ny rediredina dia sintomina miakatra sy midina. Faharoa manaraka an'izany avelako any amin'iny hiditra kely amin'le le ady hevitra kely an'le fanapoizinana tany amin'ny Kristina fa tsy ary niady hevitra tamin'iny aho moa fa zao aho vao hilaza kely an'i hevitro tamin'iny famisaviana tany Amerika Asinina Ambohimanjaka iny. Ny fahazahoako an'iny izany raha amin'ny hevitra anah izany dia le izy izany fa hita mazava tsara araka ny ny vaovao fa fanapoizinana mihitsy le izy. Dia ny fahalalako anazy izany fampoizinana fanahiniana natao izany le izy. Tsy haiko hoe inona ny tanjon'le olona satria misy olona tompon'antoko amin'io fa ny zavatra tsy mandehandeha foana fa misy tompon'antoko amin'io. Ka hevitra avy aty amin'i Madame Lydia aty fa tsy haiko hoe raha mitombona na izay no tena izy fa hevitra avy aty aminà aty ka zaraiko antsika mianakavy. Le izy izany misy ny tompon'andraikitra voalohany aloha. Mety lany fahana angamba ianao. Raha mbola afaka dia afaka mamerina an. Raisintsika ny antso manaraka. Eny tompoko. Miarahaba anao tompoko. Miarahaba Mamy. Mamy voninahitra Mamy sy ny ekipa rehetra ao anatin'ny Okazava, ny teknisianina sy ny rehetra rehetra. Mamy voninahitra Mamy. Euh, fijery kely ny ahy Mamy androany tena ohatran'ny namakafaka kely mihitsy aho nandinika lalina i Madagasikara satria tao anatin'ilay fankatoavana ny hoe fitantanan'ny filoham-pirenena ny Sadec dia naka saina hoe manana ny maha izy azy izy any ivelany any ivoahany any matoa ny olona nametraka azy ao anatin'io sehatra io fa ato anatin'ny sehatra misy antsika dia mivilana daholo ny mpanohatra nahita azy napetraka teo. Aza adinonao manko fa tao anatin'ny fifidianana raha taty amintsika ny Sadec nihazakazaka mahitsy ny C 11 nanao latabatra manodidina ny Sadec nilaza ny fahoriana hono. Ny problème nony fa tsy mino SADC fa conclusion zany rehefa azonay de zao hoe nandeha ny fifidianana nareo arany lataka nahazo vato nareo, tsy misy ny korotana. Noho izany vita ny fifidianana, kapona teo le resaka, tsy misy nenena taona. Rehefa mivoaka tany velany tany filoham-pirenena, nakan'ny olona fijery hoe ahoana ny nataonao mampilamina ny fifidiananao aminareo, tsy misy raha nandika, tsy misy nenena ohatran'ireny, de napetraka ny filoha hoe programme anasako ny ireva amin'ny vahoaka. Noho izany nanoloana an'izany ny SADC dia nametraka hoe zay force ananan'le filoham-pirenena tao anatin'ny tao anatin'ny firenena misy azy zay napetrany ao anatin'ny SADC. Eto dia misaotra anjareo ao anatin'ny firenena matanjaka jereo fa 16 ny tôbila namen'ny olona mpanohana. Eritrereto amin'izany a tomobile, tsy hoe tôbile zarara tôbile fa tena tôbile mendrika ho andro filoham-pirenena rehetrarehetra izay ho tonga eto. Zany zavatra zany tonga dia efa manome image e, manana maizy azy le filoha. Ary na iza firenena nandehanany na iza firenena nandehanany, manana maizy azy izy. Eritreretinao anie mamy reto zavatra resako kely reto e. Jerevo tsara fotsiny fa amin'izao fotoana izao ianao a dia manoloana ny fivavahana, 8 teo eo ny fivavahana teto Madagasikara taloha nanana ny maha izy azy. Izany hoe ny tiako tenena tamin'ireo a, ireo le mba henoheno sy hitahita amintsika amin'ny resaka izao ry mamy, efa manjatony maro ireo fivavahana misy an'ireo le hoe io moa tsy dia tia miteny aho hoe zandriny satria ireo ange le olona leo tao anatin'le fitantanana tato anaty eritrereto hoe ny sasany izany tonga dia hoe mifamaly amin'le pasitera sao ohatr'izany dia mba hanangana koa dia avato amin'ny ohatra hoe advantista dia lasa mitarika. Tsy tenenitsika ireny fa tena aman-jatony maro ny fivavahana misy eto amintsika. Tsy mandroso nefa Madagasikara raha izany no jerena. Société civile 90 any ny henonao société civile zany misy mpiaroaro zany zo zany daholo ny rehetrarehetra, miaro ny zon'ny olona e, miaro ny zon'ny mpanjifa e, miaro ny zon'ny mpiasa e, miaro ny zon'ny mpitatitra sy ny sisa. Mbola tsy tononiko eto daholo fa angamba raha izany tononiko eto za rery eto ka ny ahy zany tiako tenenina arakaraka ny mahabetsaka an'izy ireo tsy mipetraka ao anatin'le lafitra tokony hipetrahany hoe inona ny andraikitrareo le mpiaro ny zo dia inona le ataonareo. Ohatra miaro ny zon'ny vahoaka zao ianao, io ny zavatra misy ao anatin'le hoe sehatra misy le ny fahapoizana, inona mba resakareo? Tsy ny henoheno fotsiny ve? Fa tokony nareo mihitsy ary miara-miasa amin'ireo le olona ireo hoe inona le zavatra tokony ho adidiana ahafahana mahita an'izay ao anatiny. Ajanoko eo iny fa tsy te hiditra lalina amin'izany aho. Jereo ny televiziona aman-jatony maro sy ny radio aman-jatony maro eto Madagasikara, inona ny fampandrosoana? Raha voizinao sy henoinao ny any ambadika any mamy a, ankoatra antsika izany teneniko eh, miara-manonja e, sy ny tsy hainao ary amin'ny anona ary misy karazany be tsy ho tenenina e, ohatran'ny hoe manenjika ny olona, tsy manenjika anareo ahako fa ny zavatra tiako tenenina dia izao, le zavatra voizina any amin'le onjam-peo no tianay tenenina manao hoe tsy mihazakazaka any amin'ny fampandrosoana na mihazakazaka 102 mahery ara ny onjam-peo misy eto amintsika fa mihazakazaka any amin'le hery tsy fitiavana an'le filoham-pirenena. Eritreretinao mamy raha ohatra miresaka indray tsika hoe ny zavatra misy ao anatin'ny resaka fitsaboana. Nanao hopitaly manara-penitra ny filoham-pirenena. Le hopitaly manara-penitra isaky ny faritany efa apetrapetrany izany zavatra izany. Dia gaga ianao amin'izao fotoana izao. Fa izany hoe fitsaboana nentim-paharazana izany ry mamy a! Misy an'izany hoe eto Antananarivo, nentim-paharazana tsy misy fianarana tamin'ny université izany fa hoe don ny maha nentim-paharazana azy. Fa gaga ianao hoe eto Antananarivo misy, dia any Majunga misy, dia Diego misy. Io le nentim-paharazana anankiray mametrapetraka eran'i Madagasikara dia gaga ianao. Izany hoe misy fazina gaboraraka atao eto Madagasikara amin'ny zavatra misy. Rehefa nodinihana anefa izany rehetrarehetra izany, tokony hampandroso an'i Madagasikara ve raha tena madio fijery tsika? Tokony handroso Madagasikara. Tao anatin'ny coronavirus niseho ny nihazakazaka be izany nentim-paharazana izany ny fitsaboana. Amin'izao fotoana izao tsika dia gaga. Zavatra tiako tenenina mamy dia tsotra. Manohana an'io filoham-pirenena io izahay. Tsy manohana azy amin'ny maha olombelona azy fa ny programan'asa napetrany teo aminay ka tanteraka nataony, izany ny hanohananay azy satria izay raha miresaka ny anay efa vita fa ny politika ataonay dia mametrahanao zavatra ho an'ity Madagasikara ity. Izay ny fampitakianay aminazy. Ary indrindra izay zavatra fampitakiana vao avy tany Sainte Marie izay, izay ao anatin'ny zone dadray, tena vao avy tany Sainte Marie. Ô rangahy ty e, hafaliana ny an'ny olona nandray an'izany filoham-pirenena izany tao Sainte Marie hoe iny zone anay manko Analanjirofo, fa tena or mamy a, tena nalain-saraka ny rehetra rehetra tao anatin'le Sainte Marie satria fantatra fa tena napetrapetraka ny filoha hoe ty izao, ty izao, ty izao, ty izao a, feno ny fahendren'ny vahoaka nandray an'izy, hafaliana ny vahoaka nanao hoe Monsieur le Président, misaotra anao aho fa ianao no manokatra ny lalana ho amin'ity toerana misy anay ity ho amin'ny iraisam-pirenena. Izany zavatra izany aminay mamy n'inon'inona resaka ho atao a. Ary zay le mahasorena ny olona rehefa mihaino anah de miteny aho hoe la marche en avant. Tsisy teny ve manao marche en arrière hoa fa mifantatray de tonga de zao mandroso mandroso ary efa miteny ny filoha ze tsy maharaka anle mandroso mialà fa mifantatra aloha hatreto mihazakazaka daholo ny ao anatin'izany ary tsy misy an'izany tsy maharaka izany fa fotsiny ny zavatra tiana apetraka de zao reto le mpanohitra reto le mihemotra N'inon'inona hoa teninareo dia tsotra, jereo le tsy mety lazainareo ataonay an, dia tonga dia ataovy programme anasa ze filoha tsofokareo eo an, fa eo tsika mifampizaha azy, hozy izy le any hoe akeo tsika mamaky an'izany hoe ahoana fa mifantatray aloha dia zao, mametrapetraka an'le filoha ny olona rehetra manao hoe raha mbola misy filatsahanao Andriamatoa filoha apetrakay ianao, misaotra indrindra Mamy a. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. 034 53 031 78 033 60 640 59 ary ny 032 91 901 20. Eny tompoko. Miarahaba anao tompoko. Manahoana tompoko. Miarahaba tompoko. Faly miarahaba ny filoham-pirenena aloha tafiditra ho président Sadec. Dia ankoatran'izay dia misy zavatra tenenina kely hoe hoe misy zavatra tsy normal mihitsy ny aty aminay Andorankotra aty. Mampiteny moana sy olona tsy manan-teny no atao problème. Zay olona tsy miteny olona tsotra tsy mpanao politika tsy mpanao n'inon'inona aty no ampidiridirian'ireo politika. Ilain'ny valiny, atteinte à la vie privée des autres, tena tsy mety mihitsy izany. Inona no tokony atao mba tokony misy tompon'andraikitra hoe miaro ny zon'ny olombelona miaro anay amin'izany fa mipotika ilay fiainan'olona. Izay tompoko. Io. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Misy ny tompon'andraikitra azo atonina amin'izany. Manatona ny birao tompon'andraikitra mahakasika an'izay dia azonao atao ny manao fitoriana milaza sy mitantara ny zava-misy rehetrarehetra mahakasika an'izany. Andraisantsika ny antso manaraka. Eny tompoko, miarahaba anao tompoko. Allô? Miarahaba anao tompoko. Salama tompoko. Eny tompoko. Dia miarahaba an'i Mamy Patrick, dia miarahaba ny teknisiana, dia miarahaba ny namana rehetra mpanohana ny fitondrana sy izay tsy mpanohana koa fa Malagasy. Ny tiako hatongavana fotsiny izany dia izao e. Ohatran'ny lasa mandreraka be aho mihaino an-dRzareo mpanohatra reto satria lasa filam-baniny ilay izy niafarany. Ohatran'ny hoe rehefa tena omeny vahoaka lamosina ry zareo an, dia lasa ohatran'ny hoe hanangana ady ve ny tena marina satria raha ilay vava atao any amin'ny radio samihafa any an, dia ohatran'ny hoe fandrangitana olona sisa. Tena izay, tena izay no mahalaza azy. Ohatran'ny hoe rangitina ianao hitsotra, dia lasa ohatran'ny hoe tafiditra anatin'ilay ady an, dia raha ohatra ka tsy mitarina izany dia lasa ady totohondry na ady vava na ady tsy haiko ny hifamono ve? Izay ve izany no tanjona? Matoa ange ilay vahoaka e, tsy mamaly anareo, tsy mamaly an'i Jirama dia tsy maharesy lahatra azy ny zavatra ataonareo. Mazava ny tenin'ilay 335 namako avy any Analanjirofo, angony ho projet de société anareo ilay lazainareo fa tsy mety ataon'io filoha io, dia izay ho entina amin'ny 2028 hoe reto indray ny anay, raha ohatra ka izay no tonga ao amin'ny fitondrana, vary tonga dia 11 ariary tamin'ny andron'ny Jeneraly Ramanantsoa ny kilao, menaka 1000 ariary, ny savony 30 ariary, izay atao raha ohatra maharesy lahatra. Matoa io filoha io, tsy haiko hoe efa deuxième mandat izany izao no nitondra, dia ny vahoaka mametraka an'io. Fa raha ohatra ka tsy mety ny nataon'io dia ny vahoaka ihany no manala azy. Dia izao izany, ny zava-misy amin'izao dia hoe tsy mila manao propagande intsony ilay filoha amin'izao fa efa mandeha ho azy satria any amin'ny 2028 any tsy voaisan'ny ratsan-tanana folo intsony ny zavatra vita eto Madagasikara ary izay no tsy zakan'ny mpanohitra, izay no saritany hoe ho henjana zalahy ity satria ho be da be ny zavatra vita ao ary handeha daholo ny machine, ny téléphérique izay mamparary ny vavonin'ny zalahy ireo, marary kibo-ampatorana izay hoy izy Martial. Be da be ny zavatra handeha eto a, ny bus a, hilamina tsika, ny fampianarana, hisy mpiasa sy mpampianatra amin'izay amin'ny rehetra rehetra io, dia izay no tsy zakan'ny zareo dia manao izay faran'izay zokony mihitsy izany amin'izao hoe rehefa mahazo micro. Mahazo écran dia mahazo plateau dia hoy ianao hoe tena henjana ireto aloha. Zao zao raisiko fotsiny hoe iza no tena mpivazavaza tamin'ny îles Éparses na ilay nosy manodidina? Tsy Elias Rabevahiny ao amin'ny Otrikafo. Inona anefa zao mba nataony? Inona? Lazainy fa tsy nahafapo azy hono ny dinika natao. Matoa ianao tsy tafiditra tao anatin'ny délégation tendren'ny fanjakana. Tsy izy ianao zay ma monsieur Elias a! Vava fotsiny ny anareo ka hoy zahako hoe tapi-dalan-karena anao manomboka eto a! Fa izao ny vahoaka ihany no maso mandidy eto ka ze tian'ny vahoaka atao io a! Io zany aloha ny filoha tian'ny vahoaka dia io no tohanana. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka indrindra tompoko. 034 53 031 78, 033 60 640 59 ary ny 032 91 901 20. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Miarahaba namana Mamy Patrick a! Miarahaba aty Ambohidrapeto ihany e! Ohatran'ny kelikely crédit aho fa tonga dia hiresaka e! Le mpanohatra ireto zany niteny hoe hoe tsisy tia an'i Rajoelina intsony ny vahoaka noho le fahantrana be fiainana fa grave be le fahantrana amizao de hoy za hoe ahongany ary ho hitanareo eo zany le hoe satria ry zareo mpanohatra ireto manko mahay vava be ao amin'ny radio rahavavy ao ny sasany de nefa tsy izy intsony zao fitondrana zao fa tsy zaka vahoaka ohatrohatr'izao sy zao de hoy za ahongany ary kitikitiho Mikitikitiho ohatran'ny hoe tandremo mikitikitika fitombenan-tsoavaly fa dia tsy haiko. Fa za tsy hiteny maro be fa zay fotsiny mba hafatra e. Zao fitondrana zao dia matanjaka tena matanjaka eo amin'ny heriny mihitsy. Zay fa misaotra Patrick a. Ya, isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Mahazo tezitra tsika fa tsy manota. Eny tompoko. Miraba tompoko. Zany e. Miraba anao tompoko. Saika mba hiteny kely anle tany fahitalavitra rahavavy iny anie tamin'ny alina le rangahy le ao amin'ny MMM mantsy mba tsy manaratsy an'i filoha. Tsy hitako koa ze mba. Zavatra ataon'ireny nefa manaratsy be an'i Filoha ry zareo amin'ilay resaka fanapoizinana ara-tsakafo. Ka ny fanjakana no namosavy an'ireny, tsy ny fianakaviany no ry zareo no mahay vava be ohatran'ireny fa tsy mahita lazaina intsony ry zareo dia lasa tafiditra amin'izany ny resaka. Dia ilay rangahy ilay filoha teo aloha amin'io manaratsy be an'ny filoha amin'izao nefa teo izy tsy hita koa izay nataony hatramin'izay. Zao be vava ohatran'iny. Malahelo mafy angamba izy amle le teo amin'ny toerany hoe raha teo aho ny tokony za ny filohan'ny sadc amzao nefa izy ary ny tena mpandaza tany amin'ny sadc dia zao izy lasa malahelo malahelo izy mahita anle olona ray io izy ndray io filoha zao lasa filohan'ny sadc dia eny e zay mba misaotra tompoko. Fisaorana betsaka ianao dia mankasitraka eny tompoko. Raisintsika ny antso mpanara-maso ny vahoaka malagasy, mpanara-maso ny olona mampisoa. Eny tompoko, miarahaba tompoko. Salama tompoko. Ah miarahaba mamy aho dia miarahaba amin'ny mpiantsehatra rehetra. Miarahaba ny Malagasy vaky volo na iza na iza nahazo an'izao amboara eto filoham-pirenena izao. Voalohany aloha, be dia be zany ny critère hifidianan'ny olona anao mba ho filoha sadec zany fa tsy hoe ze anona anona io dia ho atao filoha sadec. Fa tsy ireo filoham-pirenena 16 ireo akory tsy hoe tena tsisy hapoaka mihitsy dia anonononona fotsiny hoe tsy ndao ty ny ataontsika filoha dia efa atao io ny ataontsika fa misy antony io, fitiavan-tanindrazana ny voalohany, hoe manahoana ny fitiavan'io olona io ny tanindrazany aloha, sao dia ny tanindrazany ary tsy tiany koa ahoana no itiavany an'ny antsika nefa ny an'azy ary tsy tiany, ianao ara fetim-pirenenao tsy atrehanao etsy Mahamasina dia ny an'olona ankalazainao ary Ivandry. Zany zao dia efa tsy fitiavan-tanindrazana zany. Ny fanoherana eto amintsika, raha ohatra hoe tokony ankavia handroso le filoham-pirenena dia miteny le mpandray hoe somary maka aty amin'ny ankavia ianao fa mitsiky kely aloha maka avy any havanana. Lasa aty ankavanana loatra ianao fa miverena kely miankavia. Zany no atao hoe mpanohatra fa ny mpanohatra eto amintsika avy eo aloha. Mpanakana. Le tsy hahatongavana any amin'le tanjona mihitsy ny azy, zay ny atao hoe mpanohatra ka tsy mahagaga. Zay le izy zay. Io zao le tenin'le filoham-pirenena hatramin'izay hoe ampio aho hanampiako anareo. Fa nampiany anankiray koa le izy raha mamy tany Fianarantsoa raha naha remarque nareo dia zao ny tenin'ny filoham-pirenena hoe misy ny asa hita maso dia misy ny asa tsy hita maso. Ny asa tsy hita maso le filoha fa tsy ze critique kely ety ambadika ety no tenenin'le mpanoratra. Misy asa tsy hita maso ataony eo. Zay ny hitan'ny olona any ivelany, ny any ivelany indray no mahita. Ny asan'ny filohan'ny sadec anie misy point enina be matanjaka, anankenina, fa ny anankiroa no teneniko fotsiny dia ny anankiray dia mandamina ny ara-toekarena sy ny karazany amin'ilay resaka fifanarahana eo amin'ny samy 16 ary ny anankiray tena goavana dia ity, ny filohan'ny sadec no Mitondra tenin'ny firenena 16 mambran'ny Sadc mitondra ny tenin'ireo eo anivon'ny firenena mikambana. Izany hoe raha te hiteny izany ny filoha Ravalomanana dia ameny an'ny filoha Rajoelina ny zavatra tiany ho tenenina any amin'ny firenena mikambana fa tsy hisy intsony ny hoe efa miresaka any amin'ny firenena mikambana aho, efa nanoratra any aho, efa akaiky aho izao boite aux lettres. Tonga ianao dia etsy akaiky kely etsy ianao mandatsaka izay zavatra tianao ho tenenina. Zay le asan'le filoha sadec zay. Izy no misolo tena an'ireo firenena 16 ireo zay misy zavatra tiany ho tenenina any amin'ny firenena mikambana. Ka ny antsika zany an, mandeha la marche en avant ao 335. Misy ny asa hita maso an, dia misy ny tsy asa tsy hita maso. Fa tsy zavatra kely ery samy, raha zavatra kely ery ho'a no tantarainy ao amin'ny radio ao an, manomboka amin'ny 6 ka hatramin'ny 6 hariva tsy vita ny. Ny resaka ao fitsarana ao raha arangaranga daholo hoe ohatr'izao koa ny aferan'ny anona, ohatr'izao koa ny aferan'ny anona, ohatr'izao koa ny aferan'ny anona. Izany hoe tadiavin'ny mpanohitra mba tsy hahatongavan'le fivoriambe sadec dia misy savorovoro ao Madagasikara io. Fa ny an'ny sadec miasa, ny an'ny olona samy hafa ny fomba fijery hoe manahoana ny leader-n'ity olona ity, manahoana ny fomba fiasan'ity olona ity, mety handroso sa tsy mahomby. Zay fa misaotra betsaka ho an'ny namana hafa indray aloha. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Eny tompoko, andraisantsika ny antso a. Miarahaba tompoko. Miarahaba anao tompoko. Miarahaba Mamy Patrick, miarahaba antsika rehetra. Eny tompoko. Isaorako ny namana Nalanjirofo, namana Naivo Jaona. Namana Rasoa vao niteny farany teo, ireny mazava daholo ireny teny rehetra rehetra ireny. Fa ny ahy misy zavatra tiako ho tenenina manokana avy amiko izany dia izao, raha tena nahatsiaro aho isika rehetra koa dia jerevo tsara fa tamin'ny. Tapaka avy any aminao an! Afaka mamerina miantso ianao. Tapaka avy any aminao ilay izy. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Ary raha hoe izay niteny olona rehetra teo ka. Ny sadec manko anisan'ny vondrona lehibe ara-politika, ara-barotra, ara-toekarena aty Afrika. Ka io tena tsy zakan'ny mpanohitra mihitsy io. Ary izy tena manana eritreritra mihitsy hoe tsy hahatongavan'ny président Andry Rajoelina mihitsy tena tanjony teo ka tsy mety fa tonga ao ihany. Tonga amin'ilay firenena ihany hoe marary kibo fatorana marina e. Fa tsy hita intsony izay azo atao fa dia manarafina ny hevitra tsy azo atao fa aiza moa fitateram-bolana moa ny Malagasy izay fitateram-bolana teo amin'ny sadec io. Ihany manko no nampiditra antsika tamin'ny fikambanana iny tamin'ny teny iny tadidiko tsara e. Zavatra mbola tsy fantatr'tsika izany fa fantatsika ny vondrona afrikana ny tena fantatsika izy no nampiditra antsika tao ary izy tena nieritreritra mihitsy hoe tena hiaro azy amin'ny lafiny rehetrarehetra mihitsy ireo sadc ireo tamin'izy tamin'ny nefa moa io zavatra resaka avo lenta be resaka politika resaka diplomatie io rehefa hitan'ny olona hoe tsy mahavoa ianao dia ialan'ny olona ianao na ianao ary na inona fidiran'ny fivavahana teo. Io no tena tsy levon'ny vavony mankarary ny lohany iny izy olona tsy midoka rahateo. Hitanao ary izy tamin'ilay hoe dokotera dokotera honoris causa sa inona tahaka ny inona ny hafa nilazany hoe lasa dokotera hono izy. Ohatr'izany io tiany hatongavana io fa tsy azony intsony ilay zavatra dia io no mampanaintaina azy ohatran'io fa izao zavatra misy izao tena hita mihitsy hoe fahombiazana lehibe ara-politika no Vitan'ny président Andry Rajoelina zao tsy raharaham-bahiny. Za tsy nahita minisitra raharaham-bahiny mahomby ohatran'io aho raha tsy tamin'ny andron'ny Tompokolahy Miraly Ratsiraka nanao. Satria ireo fitsaram-bahiny hitako tsy dia mihitsy. Ankoatr'izay zavatra resaka tsy dia manjary daholo no nasiako teto dia tsara fa tohizo Monsieur le Président dia tohizo ny Minisitry ny fitsaram-bahiny fa opportunité lehibe izao zavatra vitanareo izao na amin'ny firenena na amin'ny toekarena na eran'izao tontolo izao. Misaotra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka indrindra tompoko. Raisintsika avy hatrany ny antso manaraka an. Miarahaba tompoko. Allô. Miarahaba anao tompoko. Allô. Tsy miteny izy. Solointsika antso hafa aloha an. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Eny tompoko. Ny fahitako anazy an, dia angamba aloha tsy hoe tsy hoe diso daholo akory ny ny tenenin'ny mpanohitra fa betsaka koa ny lainga ao. Dia ny fanaratsiana koa tena mihoa-papana mihitsy, tena mihoa-papana be. Fa raha ohatra ka tena tsy ankasitrahan'ny vahoaka io filoha io an, efa niongana teo. Fa ny fijerinay azy koa moa izany dia ny vahoaka mahita fa mba miezaka ihany ilay fitondrana. Ka dia anjarantsika ny samy mandinika sy mieritreritra. Misaotra tompoko ô! Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka indrindra tompoko. Andrasantsika ny antso manaraka rehefa misy an. Eny tompoko, miarahaba anao tompoko ô. Allô? Allô? Efa ao ianao fa mitenena. Allô? Efa ao ianao fa mitenena. Allô? Eny tompoko. Allô? Maheno e, maheno anao tsara. Maheno anao tsara aho. Eh, tsy maheno mihitsy izy. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Allô Mamy a, bonjour. Miarahaba tompoko. Eh, miarahaba antsika rehetra ao, ny equipage rehetra rehetra ao amin'ny Radio Viva sy ny mpihaino antsika rehetra rehetra. Za, za Mamy le niteny hoe omentsika mandat roa na telo i Président Andry Rajoelina, mais efa me mitombina iny teniko iny. Zao izy zao lasa Président ny Sadec ary hitarika ny fivoriana afaka ray volana. Ho azontsika ny Îles Éparses. Anaovantsika bal io Mamy a! Any mihitsy, any amin'ilay Îles Éparses tsika manao bal, taritina amin'ny, taterina amin'ny roaplanina sy ny sambo ny vahoaka, any tsika mba mifaly amin'izay fotoana izay. Dia amin'izay Emmanuel Macron afa-baraka izy hoe, ah, ici c'est la France, ici c'est Madagascar. Misaotra tompoko. Ya isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Raisintsika ny antso manaraka raha efa misy an. Miarahaba tompoko ô. Miarahaba Monsieur Mamy Patrick. Eny tompoko. Marina mihitsy ny tenin'ilay ramose teo aloha teo mikasika an'i Elia Rabemahiny. Hoe. Ataovy moramora le radio, ataovy moramora le radio. Manana fitenenana raha tsy hoe 8 centimètres. Tsy manana fitenenana raha tsy hoe 8 centimètres. Dia ohatran'izay koa i Hajo. Dia i Hajo izany an, sahalan'ny tsy nihinana apango. Miala tsiny aho raha miteny hoe tsy nihinana apango tao amin'ny président Rajoelina. Ka zay no nenaha, zay fotsiny teniko mba tiako tenenina zay satria manaratsiratsy an'i président loatra ry zareo. Zay tompoko fa dia misaotra indrindra. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Raisintsika ny antso manaraka. Eny tompoko. Raha miarahaba anao Mamy dia miarahaba ny mpisetra rehetra dia miarahaba ny mpiheno manerana Madagasikara indrindra indrindra ny any ivelany. Na mba tiako lazaina fotsiny dia momba an'ilay hoe mpitondra teo aloha Ingahy Ravalomanana sy Ingahy Hery Martial. Ireny angamba no tena nandavaka, tena nandavaka an'ity firenena malagasy ity ary namarina akaty fa ny filoha amin'izao fotoana no manototra ilay lavaka izay nankadinotra teo sy ny kizo izay nampidirana ny firenena kido kizo mangitsokitsoka. Ka amin'izao fotoana izany tsy zakan-dry zareo izany satria Ingahy Rajoelina manarina ny firenena am-pahamarinana, am-pitiavana tanindrazana ka izay no tena tsy zakan-dry zareo ireo. Zareo ireo nampiditra kizo, nandavaka satria vavan'ny filoha teo aloha ary raha mbola misy azo totorana sy ho lavahana dia ho lavahako sy ho totorako. Dia. Ny fiharian'ny Malagasy madinika atao angambany an, miara-nahatsiaro tsika fa na io yaourt maison io ary tsy azo natao tamin'ny andron'i Ingahy Ravalomanana, kitay mirehitra ohatra ny hoe namidin'i Ingahy Ravalomanana, izay izany anisan'ny lavaka sy lavahany ny fiharian'ny vahoaka madinika kely. Ka izay izany mbola tedavina averina amin'izao fotoana amin'ny mahatonga an-dry rombotra mafy io Ingahy Rajoelina manampy ny vahoaka madinika. Fa izao no teneniko anareo ry mpanohitra, raha mbola tsy any am-paosinareo ny vahoaka madinika sy ny ambany tanàna aza manofy atoandro fa ny vahoaka malagasy miaraka amin'i Rajoelina satria io no nahita ovian-tany ovian-danitra moa no nisy fanampiana toy ny nataon'ny filoha amin'izao fotoana nampiditra trosa daholo ny fitondrana teo aloha tany amin'ny banque mondiale sy ny any angamba fa tamin'ny fitondrana ity kosa ny angamba no tena hoe mizara mahita tena hoe tsinjo vahoaka ka izay zany rehefa samy hanana ihany alohan'ny vahoaka miaritra an'ity fitondrana ity satria io no ahitany soa. Misaotra indrindra tompoko. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka antso anankiroa sisa no raisintsika. Eny tompoko. Miarahaba tompoko. Miarahaba anao tompoko. Efa ao ianao fa mitenena. Tenena mafimafy azafady tompoko. Mahafinaritra dia mahafinaritra le raha e. Allô? Allô? Efa ao ianao an! Tohizo e! Tohizo ny teninao, tohizo. Tohizo ny teninao e! E. Raisintsika aloha ny antso an! Ianao izany niantso alohan'ny farany an! Eny tompoko. Allô? Miarahaba tompoko. Miarahaba antsika olona tsara rehetra ô! Ie, alina aloha omaly alina Ohatran'ny niheno an'le rediffusion fa misy zavatra maneno be am'le izy de tsy tsy heno mihitsy le rediffusion. Ny radio nationale koa ohatra tratran'izay fa za moa tsy de niheno an'iny fa rediffusion ity fandaharana ity no tiako henoina. Fa zay zao an, de efa tokony hamahamahana ny brouillage brouillage eo anatiny an. Dia atahorana hoa reto ekipa reto a, violent be reo fa ny violence hono a c'est l'arme des faibles satria ry zareo malemy a dia mampiasa hery izy, hery hanambady io na tontolo io na basy io na sahala amin'izany ka tsy mahagaga le resaka. Ahh iny sady ohatran'ny organisé manahy aho a! Fa ohatran'ny organisé be le le resaka génocide a! Tonga de inona moa Amerika Atsimo a! De tapitapy koa de any Tuléar any Diego any Majunga any Toamasina any an'iny. Ohatran'ny organisé le izy a! Fa mamahina ihany nareo am radio efa resy tosika zao ry zareo a! De ny tenanareo mihitsy le mpanao gazety de le radio mihitsy de ankoatran'izay le fanampiana mpitondra président asa hoe atao ahoana ny fiarovana an'le plaque solaire Fa io ndray zao no atahorako, ahiahiko ho attaquer-ndry zareo. Tadidinareo le tany Andekaleka? De tsy tahotra tsy henatra de misy manimba fotsiny zao le Andekaleka de lasa misy problema taty Antananarivo resaka jiro sy rano. De ahiako koa zavatra io. De ankoatran'izay ampiana ihany koa sy dadabe dada e, hoe izy ange ny resaka an'le resaka fahamasinana fahamarinana e, ka miverena amin'iny ianao, aza mampitahotra, aza mivandravandra mampitahotra fa aleo mipitrapitra mampalahelo fa efa teo ianao e. Dia aleo mba ampiana. Hay moa zany le sadec efa nanomboka omaly, androany ny fiomanana sy kara dia hitako izy, hitako ry zareo nanao ni-organiser zavatra korotarotana, fampitahorana, fampihorohoroana, korontana atsy korontana aroa, ka zay e, miomaly tsika fa reto reto violent be a, tsaratsara amin'ireo angamba tsy tonga dia. Fatorana atao akiba fatorana omena vary mangatsiaka. Sy tsaramaso araka ilay hira ry dia efa torana dia tsy afaka mihetsika mandra-pahavita ilay resaka Sadec e! Fa dia misaotra antsika olona tsara rehetra ô! Mankasitraka, mankatelina antso iray farany ary hamarana ny antso isika, antso anankiray farany no andrasana dia hitondra ny famintinana, eny tompoko. Miraba tompoko. Allô. Eny tompoko. Miarahaba tompoko ao Ivato. Eny tompoko. Mba miangavy kely aloha za hoe mba hizina fiteny tanora kely. Aiza e! Efa tongotra iny 2025. Manina amin'izay dadabe raha mba manina moa mitory any amin'ny sadec. Dia izao no ataoko anao dadabe ny tim a. Mangalà seza dia ilay solomaso ataovy eo an-tampon-doha. Dia angony daholo ny zafikely sy ny zafiafy a, mijery an'le train grand vitesse tonga ary amin'ny volana olo ary amin'ny sadec, eo aloha ny arrivée voalohany, arrivée le train dia avy eo koa any amin'ny misosa indray le la machine makany amin'ny 2028, sao dia marary toa eo anao dia misotroa rano ronono e! Eh ry dadabe ô! Misaotra betsaka anareo e. Ia. Isaorana betsaka ianao dia mankasitraka. Izay ny antso noraisina tamintsika ry mpihaino hajaina, mankasitraka, mankatelina indrindra. Ie, hamarana ny fandaharana tsika, matanjatanjaka ny fanehoan-kevitra. Izany hoe ny zavatra tiana resahana. Efa tapitra ilay antso an-tariby an, efa tapitra ilay antso an-tariby. Raha raisina ny fanehoan-kevitra nentintsika, fakafakaina kely, kely fotsiny dia ny hoe tena mifantoka ilay vahoaka malagasy. Ary tena mahay manavaka ny vary sy ny tsiparifary. Ny fanaratsisan'ny Malagasy manahirana. Ny fanadotosan'ny Malagasy koa manahirana. Fa mbola entintsika am-pahendrena foana hoe samy Malagasy mpiray tanindrazana, mety ny hevitra no tsy mitovy kanefa kosa aza dia mitondra fisainana lomorina na sanatria mivava andeha hampifandrafy na hampisara-bazana. Tsy izy izany. Faharoa manarakarak'izay, tena fantatr'tsika ilay resaka hoe Sadec. Ary averiko ihany hoe tokony ho kevokevoka tsika izao. Dia io fa miverina ilay resaka somary manahirana kely hoe isaky ny misy zavatra goavana ary indrindra indrindra ao amin'ny sehatry ny hoe ivelaran'ny fampandrosoana an'i Madagasikara sy fampandrosoana ny vahoaka dia misy manembatsembana foana re olona a! Misy manembatsembana foana. Hatrany amin'ny aretina tena goavana be tamin'ny andron'ny Covid ary mbola misy sahy miteniteny foana ny sasany. Nandeha ny COI, misy miteniteny foana ny sasany. Mandeha ity ny Sadec, misy miteny. Dia fantatr'ilay olona daholo ilay izy hoe efa ho avy indray ny resaka Sadec dia ho avy indray ry zareo hiteniteny foana sy ny sisa. Zavatra mifanohitra an'izany nefa no tokony zavatra ho hita. Raha tena tia tanindrazana tokoa ny Malagasy, tsy ataoko hoe mpanao politika na mpanohatra fa ny Malagasy. Mifanohitra amin'izany ny zavatra tokony ho hita. Tena mifandrombona mihitsy. Mitady hetsika etsy sy eroa. Idiran'ny seha-pihariantsika koa nge izany e! Sao dia atao ataonareo hoe tsy idiran'ny seha-pihariana izany? Samy mitady hevitra daholo. Manatona angatsa-mangaika maro samihafa. Inona no tokony hatao? Inona ny zava-misy? Inona no tokony ho sahanina? Fa indrisy mantsy, rehefa ianao no doton'ny fankahalana, rehefa ianao no doton'ny tsy fitiavana, tsy mahita lalan-kombana intsony. Izay dia tsarovy. Na inona ho resahanao eo na inona ho resahanao, henoin'ny olona amin'ny sofiny havia dia avoakany amin'ny sofiny havanana. Satria nahoana? Mangidy loatra amin'ilay olona ny fiteny avoaka sy ny zavatra nitsarany anao nandritra an'izay fotoana lava be sy maharitra izay. Amin'ny maha mpanao politika anao. Amin'ny maha mpanao politika anao. Ka tsy nasian'olona lanja intsony, tsy neritreretin'olona intsony. Fa vao miteny fotsiny dia vao miseho ny endrikao ery amin'ny écran ery, vao misokatra ny vavanao ka heno ny feo, i ihany izany sy. Mba henoy fotsiny hoe ny redirediny dia rehefa mandray amin'izay dia hoe ka raha izany resany izany ve inona izany ilay fampandrosoana entin-dry zareo? Inona izany ilay tombontsoa ambony ho anay vahoaka? Inona izany ny lafika apetraka tsara eto amin'ity firenena ity? Dia inona no banjinina ho avin'i Madagasikara? Ohatran'ny tsy misy a! Tsy alao ihany ve ny mihaino an'ity olona iray ity voaporofo ny asa vita, ny zavatra rehetrarehetra notanterahana? Tonga amin'ny fotoana lehibe nisalotra anaram-boninahitra goavana be ihany koa ananan'izao tontolo izao fahatokisana, reharehan'ny rehetrarehetra i Madagasikara, azo antoka amin'ny fampandrosoana. Sa tsy marina ve izany teniko izany? Farany, misy marina azo raisina ny tenin'ilay ranamana teo ny hoe mitandrema ianareo fa manao mi-organiser sy ny antsika tsy hiteny hoe marina izay organisation izay fa izao samia mitandrina fa ny zavatra tsy ekena kosa dia ny hampiady ny Malagasy tompoko miala tsiny ary amin'ny mpanao gazety samy miteny amin'ny haino aman-jery daholo ange tsika e! Alao ny olona ny hitsara. Zay koa tsy manao hoe nenay eto no tena mety e! Na hoe zay eto no 100% e! Aa! Fa zao fotsiny. Aza ametrahana fehelonana rangaha zay fa raha zany Mamy Patrick zany koa raha mbola tao anatin'ny asa fanaovan-gazety ka mijery ny namana rehetra mpanao gazety mbola nanome lanja sy voninahitra ny namana mpanao gazety rehetra na iza izy na iza. Tsy mbola nisy namana mpanao gazety naratsiana teto. Ny iangaviana amintsika, ampitao ny vaovao tena marina. Ilazao ny zava-misy marina ny olom-pirenena fa manana andraikitra goavana isika amin'ny fampitam-baovao sy ny fitezana ny olom-pirenena. Fa tsy sanatria tsika indray no handeha hisy hanondrotondro ka hoe hampivarilavo ny foto-pisainan'ny Malagasy mpiray tanindrazana amintsika. Ka sanatria ho lasa fahavalom-piarahamonina mihitsy. Tsy eken'ny saintsika izany. Tsy eken'ny saintsika izany. Za tena miteny. Namana, rahalahy, anabavy, zoky, ray aman-dreny nareo fa aleo misafidy ny zavatra ho tsara toy izay hisafidy amin'ny lalana andeha ho any amin'ny fahaverezana. Ny mahatonga miteny an'izany manko dia izao, misavorovoro be loatra ny atmosfera atmosfera politika amin'izao fotoana ka indraindray tian-dry zareo asiana pitik'afo mankaty amintsika mpanao gazety. Asa raha azontsika ilay zavatra tiana tenenina. Dia raha tsy mitandrina dia tratran'ilay pitik'afo tsika dia may. Tena am-pitiavana mihitsy ny itenenana an'izany ry mpihaino hajaina a. Am-pitiavana ry namana mpanao gazety ny itenenana an'izany a. Misy pitik'afo mandeha amin'izao an. Mitady handoro antsika mpanao gazety. Sarin-teny ilay itondrako an'ilay izy an. Fa mila mailo sao dia tratran'izay pitik'afo izay dia may. Fa tsisy tombotsoa azoko mihitsy raha misy mpanao gazety anankiray hiara-pahavoazana. Tsisy tombotsoa azoko mihitsy raha misy mpanao gazety anankiray ho tra-pahoriana. Fa ny tena tombotsoa ngeza be ho ahy dia ny fijoroantsika namana mpanao gazety rehetra rehetra hoe mpanao gazety izahay ary manana ny maha izy anay amin'ny asa sahaninay sy ny vaovao rehetra avoakanay ary ny fitezana ny olom-pirenena. Mety hisy hiteny. Tsy misy izany mpanao gazety hankahala fitondrana izany fa milaza ny vaovao misy eo anivon'ny fitondrana no ataony. Satria nahoana? Io ny fitondrana misy, io ny fanjakana mijoro, zoan'ny mpanao gazety ihany koa ny manara-maso sy mijery ny asa rehetrarehetra atao ary zon'ny mpanao gazety ihany koa no mijery hatrany amin'ny ratsa-mangaika rehetrarehetra. Ka hoy izy hoe. Indramiko ny tenin'ny filoham-pirenena, raiamandrenin'ny firenena mihitsy, niteny hoe avelao hiasa ankalalahana ny mpanao gazety. Hariva amin'ny fito ora ny famerenana toy ny mahazatra ry mpihaino hajaina. Ankasitrahantsika rehetrarehetra tao anatin'izay fanarahana ny fandaharana Okazava izay. Mamy Patrick Andrianjanaharison teto amin'ny fanolorana. Isaorana ianao Mamisoa tao amin'ny lafiny teknika. Averiko ihany hoe amin'ny 7 ora hariva ny famerenana toy ny mahazatra. Mandra-pitafa, mandra-piresaka ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.